Ndeha resaka tagnamaro isika nototosaina androany indray ny tagnamaro andron'ny olom-pirenena andian'ny faharoa. Ny fandrombahana teto ny fitaovana hanadiovana ny faritra ivelan'ny Braony Ministeran'ny Postra sy ny fifandraisan-davitra tety Faravohitra raha vantany vao nanomboka ny asa ireto mpiasan'ny ministera marobe. Resy lahatra sy nahatsapa-tena ary natosiky ny fitiavan-tandrazana tokoa ka tsy nisalasalana naraka ny minisitra Christian Ramarolahy tamin'izao tagnamaro andron'ny olom-pirenena andian'ny faharoa izao. Zaho zany mino fa tsy isam-bolana fotsiny ny tranga zao zavatra zao fa ohatran'ny efa mahatsapa-tena dao ny olona hoe mila manadio ny tanàna, mila tsy hoe mahantra tsika zany dia hoe maloto, tsy tokony tsisy an'izany fa na misy ara ny toko tenena hoe mbola be marefy any tsy tokony tsy atsaloto ny taratry ny fomba fisainana sy ny fomba fanao sy ny fomba fijery zany zao asa lehibe ataontsika zao. Ka izay moa zany amin'ny gouvernement tsy hoe miasa fotsiny ny conseil des ministres sy miasa ao ministera fa manentana ny olona rehetrarehetra zay mba hatsapa-tena amin'izay ilay tokony mba hanadio ny tanànatsika samy mba manadio ny eo akaikiny dia manantena fa tsy afaka hiandry koa tsika ny commune na ny fanjakana foana fa mba samy manao fanentanana manadio na ny mifokotany ny toerana rehetrarehetra eny. Zay no antony mampijorana fa mifaly mihitsy aho hoe tonga dolodolo mipiasa ministera androany fa tsisy ny fanerena mihitsy fa tena akitsy koa ary ny fitiavana tanteraka ny nanaovana an'izany.